atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Nanolatra tantara nosoratany Natiora PFT. Mpilalao tantara nofy faly fetraobelona niaraka tamin'ny Sofaniry ary Fifi. Ny kirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Bak Sarano Arvony. Nanolatra fizarana faharoa tantara no totosainy manikotra. Anelo andro fa enina sady farany. Ohatray fa iny ty mahavaliana amin'ny papa eto andavarangany to papa andrano misolo ny toerako mandrevirevy eo ko. Mandinika ny fiainana arakizy dia firy asa tokoa zany dia anahoana koa no mety ho fitohizan'ny fiainan-kevinina. Hay ve zany mahalasa saina amin'ny papa eto satria zava-dehibe amiko ange zany fa aza maefanise ka mitodia ty nge papa efa misy inona zao enao no lasa DG ny orinasa manomboko zao. Mandry tena marina ve? Eno efa manavanana anao manko ny fitantanana ka aleo avy dia akiniko aminao zany. Akoatran'izay moa tsy raha fozako nandraisako anao fa ohatran'ndraiko solitoerana an'ireo ray aman-dreniko mihetraketrahany sasany. Andray sery mandry tsy hitako izay lazaina ny sefa dia misaotra indrindra Tsy misy fisaorana rery papa. Efa fandinika koa izay roa fa oratsy natao lefitra ihany koa Kevinina raha tena hita fa ho endry sy amajany asany. Izany hoe hiara-iasa ao ihany zany nareo mianaka efa zatra niara-ny asa hatramin'izay. Tena mahafaly aza ny toe-tsainareo zany ndraiky izy tena saika nanezaka namafa ny olatra navelan'ny omaly teo aminao ry Isabelle. Aika olatra tsy azoko sehana no natakosony ny fifankatiavanareo ka dia zao tafajoro tsara zao indray. Eka mifaly amin'izay ary papa sekory sery mandry ary momba anareo zany ahoana ka ilaza ny vaovao makasika an'izay mihitsy zao no nandehananay ty amin'ny papa zoko zany ato afaka ray volana sy tapany ny mariazinay sy Isabelle papa. Vaovao tsara kosa zany dia tonga avasoa amin'ny tanjona irina rakizy oreharehanay ray aman-dreny. Merci beaucoup papa. Sapako tokoa ny firina felan'ny lasa izay sary nanolatra tato apoka ka tsy laitraniko sehana na dia niezaka mafy aza. No eferiko olatra ny fanadonoana hay olatra ny fitiavanay sy mandry no nandraratsy ity olo-kafa. Ka mbola tany ho any ilay anjarany finidon'ny foko ary ho ekiny mandrakizay. Fa afatra ihany ny tanjony efa saika navariko fa tsy nananako fanantenana tsony. Sambatra nomen'Andriamanitra anao ry mandry tsy androko iry no hisaronako ilay voaly fotsy sy iondanako mandrakizay eo atratranao. Kevinina Mitira fa tsy mity io Kevinina afaka mba manatra anao ve lafa ny alina ny valoko? Oitiko eo anaingandrandry efa vonona mihitsy io fa antsy taxi raha tsy afaka ela Anita tsy manana fotoana ivalaparan'iresahana ntsony ary Kevinina fa sao tara volona ty indray anatitra ela sa ahoana mora itsoko andradily taxi. Anita fa maninona fa atao mitomany resy Anita mahatsiaro avizan'ny fiainana fiainao araha-mbato ny tiavoko zao ny fotoana tena ilako na manasangy na tenako tsy azoko moa
ny teo anilako indray ty tsy nodavahiko. Kevin, tsapako niezaka be vitanao tamiko ry Anita. Merci beaucoup. dia anatitra izany aloha. Anita, atsondray aman-dreny nosy ny anatanao dia nitaontsika hivady. Efa hito amin'ny ora farany andehanako velesy aloha vao mahateny an'izany. Raha tena tia andry dia ao anatin'ny segondra ray monja dia afaka manova ny fandaram-potoana indrindra ry Anita. Zao vao tsapako fa tena tiandry ary mendrika no tiavina. Efa tsangam-batsy azontsika lavina ny fisino izazy eo. Na dia tamin'ny fomba tsy mendrika aza ve no nahazoana azy. Tsy tiako hoteren'ny fisiany teza azy ity ny fitiavanao ry Kevin. Tena mbola mananjo isafidy izay tena tianao ianao, marina. Efa navadibadiko tanteraka ny foka ianao no mahalala azy ry Anita. Tsy afaka ny tia akoatranao tsony izy. Mijanona moka indry ry Anita. Tahin'Andriamanitra indry. Ry Kevin. Reseho amin'ny fitiavana raha tena misy ny ahiandry. Eto vonina ny hanome an'ilay tena fitiavana madio amindry. Ihany ary noho ny fitiavako an'ilay izay efa diso fantatra ela loatra dia tsy maninona fa anoleko izany ny voaloko anio aloko. Anita? Eny lesy no ela dia vonina ilaza amin'ny ray aman-dreniko fa anambady ary hipetraka aty Madagasikara amin'izay. Misaotra kely tiako be izany teny indray izany. Etsofa inoko ny malalako. Viva 98.8. Dia mbola manana fonsorana trandra izy mivady na tamin'ny fiheverana anay na tamin'ny fanasana anay araka isakafo taminareo dia fitasoama tsara ny fandroana ny tokantrano kasainareo tanterahany. Masoava lesy Kevin. Izay kely mba azonay natao ihany nataonay roe. Tsy te handrisy fanantenana ny amin'izay mety mba etahitan'la raha pito izay fa tsika koa moa samy mbola tanora raha teo. Ankoatran'izay efa manavanana ny lahy aso ka maizy nareo mianaka manao ny efa fahombiazana hatramin'izay. Tena mahavariana reto izany toetranareo izany ka. Efa nitantara ny Kevin daholo ny tantaranareo rehetra fa tena hoe manana fovolamena nareo ka. Marina moa. Inona moa ny tombony azo amin'ny lolo-po Anita moa. Eny ry. Sa ataonao hoe Madame Kevin mety. Aza dia manao sangy raha tsy eo ry Isabela fa ery aho ange raha tsy mivaramena mihitsy ilay zanak'olona aminao Ka tsy laingako ny izany zava-marina no nambarany teo. Voasaka ny tany mihitsy akay voavaly tsy napetraka amin'ny fanontaniana. Izy ry zareo tena anjara voasoratra va. Tsapako fa eo any mahasambatra ny apitsiko. ka inona moa izany fa tsy raisiray ny baolina tena mba haingam-piasa kosa le fitoroam-pitiavanareo tanora ankehitriny. Dia manarahadianay koa izany ry zoroa. Raha azoko tsara izany dia efa miara-mipetraka nareo roa. Eny kia. Petraka ny ivelany manko fa niala sasatra fotsiny koa nge nataoko teto kanjo. Sao tao mampitiavana ity izao dia mijanona tsy noditsony. Ho avy amin'ny taba-bolana koa papasy maman ary presio anadako noho ny fandamina sy ny fikarakarana raranay. Ay tsara kosa zany eka hitady olona hafa indray ve zany tsikery malala fa tsy aleo zany dia tonga dia apetraka amin'ny Anita zany ny fiandraiketana fitantanana n'ity trano fisakafoanana ity. Mba atao mifanaraka amin'ilay takefany kosa ny karamany dia milamina. Eno alesiko. Raha amin'izay indray aloha tsy olana fitantanana tena fianarana ny ratoviko mihitsy zany. Fa izany hoe manana projet izay ihany papa nangana orinasa ho aty a Madagasikara dia tsy maninona afaka hifanakona antsika eo izany rehetrarehetra izany. Rehefa atao ampiresan-tsainy izany rakizy dia milamina foana. Marina fa namela olatra ratsy teo amintsika ny lasa. Tsy azontsika kosehana izany saingy azontsika takomana amin'ny fankatiavana kosa Sy merety mahatamana be sady fa ny fiarahamonitsika vaovao izany. Marina moa. Eno aky na mahafahalasana ny olatra.
Viva Radio nanolotra ho anao teo Nanolatra. tantara nosoratany Natiora PFT. Novelomin'ny nofy faly fetraobelona niaraka tamin'ny Sofaniry ary Fifi. ny kirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Vaksarano Arvody. Nanolatra. Fisarana faharoa tantara no toto sainy manimotra.